Isika zanak'Andriamanitra dia tokony mahay ny zavatra rehetra araka ny fanambaran'ny Soratra Masina. Jesosy koa nanao hoe ny zavatra rehetra dia hain'ny mino. Hiresaka isika androany ny amin'ny hoe fifehezan-tena. Ny zanak'Andriamanitra dia tokony olona mahafehy tena. Ao amin'ny Korintiana voalohany toko fahasivy ny andininy faha-25 dia izao no fanambarana izay nataon'ny apostoly Paoly. Korintiana voalohany toko fahasivy ny andininy faha-25, vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ary ny mpihazakazaka rehetra dia mahonon-tena amin'ny zavatra rehetra. Kanefa ireny dia mitady ny satroboninahitra mety ho lo ihany, fa isika kosa ny tsy mety ho lo. Ry zareo ireny mahonon-tena amin'ny zavatra rehetra. Tokony hihoatra noho izany ny an'ny zanak'Andriamanitra. Le hoe mahonon-tena amin'ny zavatra rehetra moa zany an, misy dikanteny sasany an, ny bible de Semer zao dia milaza hoe discipline sévère, tena hoe fitsipi-pifehezan-tena matanjaka hentitra mihitsy. Ny baiboly Louis Segond indray dia milaza hoe toute espèce d'abstinence, izany hoe tena tonga dia fadiana mihitsy ireo karazan-javatra izay tokony ho fadiana rehetra. Misy indray dikanteny sasany milaza hoe strict discipline, ny Good News Bible. Ilay fahononan-tena mahonon-tena amin'ny zavatra rehetra eto ry havana malala dia izao, rehefa misy zavatra tsy tokony hatao dia tsy atao. Rehefa misy zavatra kosa ilaina atao dia atao. Izany nen'ny zanak'Andriamanitra. Satria ny zanak'Andriamanitra dia miomana mba ho azo ampidirina any an-danitra indray andro any. Misy zavatra izay tsy tokony atao satria tsy ankasitrahan'Andriamanitra ary hahatonga antsika tsy ho tafiditra any. Marobe ny fanambaran'ny Baiboly miresaka amintsika an'izany hoe miankina amin'ny toetran'ny olona ny hoaviny mandrakizay. Fa misy ihany koa zavatra izay tokony ho natao kanefa tsy natao, dia hozy ny Baiboly hoe raha misy olona mahalala hanao soa kanefa tsy manao dia heloka ho azy izany. Hitantsika ilay tantara nataon'i Jesosy eo amin'ilay fanoharana ao amin'ny Matio toko faha-25 hoe nanavaka ny ondry amin'ny osy izy. Ny ondry eo ankavanany, ny osy eo ankaviany. Ireo osy eo ankaviany ireo nisy zavatra tokony nataony nefa tsy nataony. Dia hoy Jesosy hoe, andininy faha-41, Miailà amiko ianareo voaozona ho any amin'ny afo maharitra mandrakizay. Ry havana malala, ilaintsika ny manana fifehezan-tena. Horesahantsika amin'ny manaraka ny amin'ny hoe ahoana re ny ataoko raha manana olana ny amin'izay. Efa fantatro izao fa misy zavatra tsy tokony hataoko nefa dia indrisy fa vita ihany ilay izy. Ary efa fantatro fa misy zavatra tokony hatao kanefa tsy natao. Izany no voalazan'ny apostoly Paoly eo amin'ilay Romana toko fahafito hozy hoe indrisy olo-mahantra aho. Fa eo aoriana eo dia nambarany ny vahaolana hoe soa ihany fa teo Jesosy. Ka isika ry havako malala mahay ny zavatra rehetra, ao anatin'izany ny fifehezan-tena, ny fahononan-tena, satria isika mitady ny zavatra satro-boninahitra tsy mety ho lo. Eo Jesosy hanampy antsika satria izay rehetra mandray Azy dia omeny hery mba ho tonga zanak'Andriamanitra. Dia hitahanao anie Jesosy. Hitahanao anie Andriamanitra raha tena maniry tokoa mitady Azy ianao, maniry ny mba tena zanak'Andriamanitra mahonon-tena amin'ny zavatra rehetra satria mitady an'ilay satroboninahitra tsy mety ho lo. Raha raha sitrakao dia engaviako ianao mba hanamarika tsara ao amin'ny soratra masina an'io andininy anankiray io, Korintiana voalohany toko faha-9, andininy faha-25, dia ataovy amin'ny toerana talaky maso hitanao matetika mba hipetraka tsara ao an-tsainao izany ary ho ento am-bavaka isan'andro. Ary izao mihitsy aza tsika, andao tonga dia ho entintsika am-bavaka. Hivavaka isika. Andriamanitra ô Rainay any an-danitra, Ianao dia efa nanendry anay ho vavolombelonao. Ka raha niantso anao ho amin'izany niantso anay ho amin'izany laharana izany Ianao, dia ampio izahay mba ho tena izany tokoa. Ka ny zavatra rehetra izay miseho amin'ny fiainanay dia anehoanay fa izahay dia zanakao. izay manana fifehezan-tena, manana fahononan-tena, mihoatra lavitra noho ny mpihazakazaka sy ny atleta izay mitady satroboninahitra izay mety ho lo ihany, fa ny anay dia ny tsy mety ho lo. Ka dia tohanin'ny Fanahinao Masina izahay, fa maniry izahay mba ho tena zanaka mpankatò. Ka rehefa ny Soratra Masina no mampahafantatra anay ny zavatra tsy tokony atao, dia tsy hanao an'izany izahay Andriamanitra ô noho ny fahasoavanao. Ary rehefa Ianao no miteny amin'ny alalan'ny Teninao ny zavatra izay tokony ho atao, ny adidy, ny andraikitra, ny iraka sy ny sisa, dia mba ho tanterahanay am-pifaliana anie izany, dia ho tanteraka aminay ilay hoe manompo an'i Jehovah amin'ny fifaliana anie izahay. Tononina amin'ny anaran'i Kristy ny vavaka. Amen.